Bismillahi Rahmani Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'du Dera ho an'i Allah ilay Tompon'izao tontolo izao ary tsodrano sy fiadanana ho amin'ny ilay Iraka izay nalefa ho indra-fo ho an'izao tontolo izao dia ny Mpaminantsika Mohammed sallallahu alaihi wa sallam ary ho amin'ireo fianakaviany sy mpanara-dia azy rehetra. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat Dera ho an'i Allah izay noho ny fahasoavany dia tontosa ireo asa soa. Voalohany indrindra dia Faly miarahaba antsika vahoaka Malagasy rehetra manerana an'i Madagasikara ny tenanay ary miarahaba manokana ny vahoaka mpino Islamo Assalamo alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ho fanarahana ny tenin'ny Tompo Allah subhanahu wa ta'ala ao anatin'ny boky masina Qor'any izay nilaza manao hoe Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan Miantsoa ho amin'ny lalan'ny Tomponao amin'ny alalan'ny fahendrena sy ny toriteny tsara ary miadia hevitra amin'izy ireo amin'ny fomba izay tena tsara indrindra. Koa ho fanarahana izany teny izany sy ho fanatanterahana ny baikon'ny boky masina Qor'an dia ankafaliana lehibe no ilazanay amintsika rehetra fa efa misokatra ny Centre Islamique pour la Culture et le Développement. Izany centre izany dia ahitantsika karazana zavatra maro, ahitana fampianarana, ahitana fitaizana, ahitana fanofanana, ahitana bibliothèque, ahitana famokarana boky sy fandikana boky amin'ny teny malagasy, ahitana famokarana horonantsary sy feo maro samihafa. Izany centre izany dia misokatra amin'ny fiaraha-miasa amin'ireo association rehetra izay mitovy tarigetra sy mitovy tanjona aminy. Koa entanina manokana, entanina isika rehetra mba hitsidika izany toerana izany. Ny toerana misy anay dia ety 67 hectares amin'io adresse izay hitantsika eo ambany io. Ary manasa antsika rehetra ihany koa hifandray aminay tsy ampisalasalana amin'ny alalan'ireo laharana izay hitantsika eo ambany. Wa jazakumullahu khaira Wassalamo alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.